Rosia, Moskoa, Monasitera Donskoi. Fanamboarana ny rindrina sy tilikambo amin'ny monasitera fahiny. Mazava tsara ny toerana teo aloha teo amin'ny tany. Ity ampahany amin'ny rindrina ity dia nafenina tamin'ny 1.5 metatra. Ambonin'ny tany, ny tampon'ny archi biriky dia nivoaka, izay nasiana loko. Andeha hojerentsika ny santionan'ny tany. Izy io dia fasika sy tany malama. Ny sosona kolontsaina, izay mipoitra ao amin'ny toerana fonenan'ny olona, dia tokony ho mainty. Misy izy io, fa amin'ny sosona manify. Ny monasitriny dia notafihin'ny fasika mahazatra fa tsy sosona kolontsaina! Naho ny Rosiana fahiny no nanangona sosona fasika matevina tao amin'ny monasitriny?